Am fifaliana lehibe indray no iarabako anao ny amty anio ity faly atafagaka aminao eto androany ary manona ny fiadanan'i Jesosy Kristy tsy reraka manona an'izany satria fiadanan'i Jesosy Kristy no anampy anao andresy ao anatin'ny ady zay atrehanao. Ohatrany ahoana ny karazana fomba anankiray tokony ideranan'Andriamanitra. Aveko ohatrany ahoana ny fomba anankiray tokony iderana an'Andriamanitra. Timoty voalohany toko faharoa ny andinin'ny fahavalo. Timoty voalohany toko faharoa ny andinin'ny fahavalo. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy, koa tiako ny lehilahy hivavaka tontolo eny. Zao zany le fanontaniana hoe aiza ny toerana tokony hiderana ary ohatrany ahoana ny fomba hiderana an'Andriamanitra. Aiza ny toerana tokony hiderana an'Andriamanitra dia ohatrany ahoana ny tokony hiderana an'Andriamanitra. Manova commentaire misy ao anatin'le direct. Aiza ny toerana tokony hiderana an'Andriamanitra dia ohatrany ahoana ny hiderana anazy. Any am-piangonana ihany ve? Am-piangonana ihany ve tsika ny tokony hiderana an'Andriamanitra? Any an-trano, ankoatrany any an-trano, eny ambony posy. Raha ny tena marina dia zao, Timoty voalohany toko faharoa ny andinin'ny fahavalo dia ozy izy ka tiako ny lehilahy hivavaka eny tontolo eny. Aiza ny eny tontolo eny zany? Eny am'izay alehanao rehetra. Any am'izay alehanao rehetra zany tokony fiderana mameno anao. Tokony fiderana. Mandeha eny an-dalana ianao, any an-tsainao any feno fiderana. Fa aiza fenona fitetainana sy eritreritratsy amin'ny olona. Mbola tsy nalohany anina ihany le trozako. Tena aza tratrako iny. Aiza zany ny fenonao fa ny sainao tokony fenonao fiderana. Eny amin'ny tontolo rehetra eny tokony fiderana ny ataonao. Ny Baiboly no milaza an'izany. Koa tiako ny lehilahy. So dia maheno an'izany indray dia tsika vehivavy zany tsy voaresaka. Isika rehetrarehetra zany. So dia zay nga lehilahy. Isika zany. Mahatakara Baiboly. Koa tiako ny lehilahy hivavaka eny tontolo eny. Dia ahoana ozy izy? Manandra-tanana masina, tsy amin'ny fatezerana na amin'ny fifanderana. Alleluia. Voalohany, any rehetra eny dia toerana azo hiderana an'Andriamanitra. Ny faharoa, ara Baiboly ny fanandrata-tanana rehefa miderana an'Andriamanitra fa tsy hoe ny foron'ny fiangonana zandra ny tadio arena. Ara Baiboly io, hitanao amin'io. Tsy hoe raha tsy sekta ve anangatanana raha tsy sekta ve hitehaka fa ahoana Andriamanitra ny tsy, fa ahoana tsy afaka hifaly amin'Andriamanitra tsika, ahoana tsy afaka hitehaka tsika. Ny olona rehefa miteny ho ataoko an'izao nareo marina sa tsy ekena sa tsy ekena, maika fa Andriamanitra. Rehefa Andriamanitra manao zavatra amintsika, andaotsika hifaly. Rehefa aveo zao Andriamanitra anao zavatra manokana amin'ny fiainanao, hifaly tsika. Amen. Ara Baiboly raha lasana bavy ny fanandrata-tanana. Zay mahatonga ana amin'ny teny rehefa mitahaka asan-drato ny tananao. Iny tanantsika iny dia ohatran'ny karazana antenne. Azonao? Ohatran'ny karazana antenne iny tanantsika iny. Manandrama ianao mijery télé, dia aiza asiana antenne. Fa inona ny jerenao rehefa tsisy antenne? Grain. Tsy mahazo sary mahafinaritra io. Indrindrindrindra moa Canal Plus nampiasainao, mazava be io.
zay tsy manana manonona fa azo amin'ny anaran'i Jesosy. Ka nareo ne rehefa mahazo Canal Plus dia tsy mijery ny tokoteniko amin'ny télé. Avadika télé gasy kely aloha izy dia avy eo averina rehefa vita ny tokoteny. Fa mazao ihany na dia zany aga apetraka eo amin'ilay table télé mahafinaritra efa nisy écran plat le table télé fa asina an'le Canal Plus jerena eo amin'ilay salon d'angle vaovao mahafinaritra be. Eo amin'ny table basse asina gâteau, asina jus. Alléluia. Fa soavana. Iny tanantsika iny dia tahaka ny antenne connecté amin'Andriamanitra. Tsy hitanao ny satellite reny Canal Plus reny connecté amin'ny satellite any ambony any misy atao hoe satellite dia iny amin'izay avy eo manaparitaka ny sary rehetrarehetra isaky ny télé anao. Dia zao ny tanantsika mitsangana iny ny kapiteny lanitra iny dia avy eo amin'izay manaparitaka ny fitahiana rehetrarehetra ety an-tany. Halleluja. Ny plasin'Andriamanitra dia izy ray. Iza ray papa fa tsy hoe ray isa roa telo sao dia misy tsy mahazo resaka ray. Sanao ianao le manandra tanana iny, le rehefa manandra tanana iny ianao a ohatry ny ahoana ny ataon'ray mpianakaviana rehefa avy miasa, tonga avy miasa izy reraka be avany, tena hoe reraka miala avany le zanany tsy haiko hoe firy taona, efataona, telo taona avany vao mahita dada dia inona nataony voalohany? Inona nataony voalohany? Manandratra ny tanana izy, manandratra ny tanana izy dia avy eo maninona? Manao câlin amin'ny papany izy. Halleluja. Manao câlin amin'ny papany izy. Ohatra ny zaza manatsotra ny tanany amin'ny rainy mba ho fihininy sy ho raisiny ny fanandratanao ny tananao any amin'ny lanitra. Mety tsy hitanao le izy fa zao amin'ny tontolo ara-panahy ianao manandratra ny tananao iny, Andriamanitra ne amin'iny mamihana anao na inona Alleluja. Ka na inona fahotana zavatra tsy nety nataonao, mety hoe nandreraka anazy. Andriamanitra tsy mety reraka fa mety kivy amin'ny olombelona izy, mety tezitra amin'ny olombelona izy, voatratra an'le tananao mitsangana manao câlin anazy. Adininy daholo reny rehetrarehetra reny, adininy reny. Tsy ohatran'izany ve za zao vao miditry ny trano le ava tele, tsy hitanao le za le miporisaka tonga le mody asaiko mivavaka iny nareo dia iny aho vao tonga ho aho dia vao mahita anahy kezia, satria mbola kezia zany zao mbola zazaza zao, papa câlin, tonga dia manao câlin. Tsy hitanao le arerako taty, adiniko daholo, bisou papa aloha hoe adiniko daholo. Ataon'Andriamanitra rainao bisou ianao dia anao an'izay zavatra rehetra irin'ny fonao izy. Satria ny antony dia zao, rehefa mahita ny zanakao iny ianao le mahafatifatika le le zazakely koa no mampiteniteny foana mihitsy so zavatra kely mampiteniteny foana mihitsy le zaza. Dia vao mahita an'iny ianao na efa tena efa voankazy ary volany aminao nivitanany tada-kilasy dia tsy maintsy mividy. Ohatry rano no ataony rainao anao rehefa manasotra ny tananao ianao, mahita anao izy dia ozy izy hoe inona ny tianao zanako, omeko anao. Halleluja. Tsara ne itompontsika io tsara io, tianao io, rainao io, aiza mihafahafa zany. Maninona tsara ny tanantsika rehefa miakatra antenne iny ifandraisantsika amin'Andriamanitra dia anaparitaka fitahiana amin'ny alalan'iny tanana iny. Ny faharoa, ohatrany ianao andeha hanao câlin amin'ny rainao ary na inona ditra nataonao, mahitanao le mahafatifaty kely izy le fitiavanao anazy dia misokatra ny tanany sy ny fitiavana manome an'le valim-bavaka amin'izay izy. Zay mahandriamanitra anazy. Amen. Mba fetsifetsy ara-panahy. Zay ny tsy adalako ane miteny anao asandrato ny tanany. Tsaroko tsara tamin'iza vao nivavaka voalohany tamina fiangonana zandrana, manangan-tanana daholo ny olona rehetra. Za zany etsy le miseho etsy foa. Teneniny eo akaikinao ohatry tsy samy teny.
za amin'io tena menatra manangatanana tatio arina ny vangin'ny tompo satria nanomboka niditra lalana inona ny mamenatra anao io leo akaikinao io ane tsy io ny namonjy anao teo amin'ny azo fijaliana tsy io ane no hitahanao tsy io ane ny anasitrana anao tsy io ane nitondra vaolana anao fa za atsangano io tananao io le tanana nanao zao eny ary Jesosy alleluia nanomboka teo teny io tanako io mitsangana foana ary tsy mitsahatra mandray valimbavaka manonna fa tsy tsahatra ndray valimbavaka koa ianao amen mba fetsifetsy agapana ty zao me ohatra anankiray tahaka ny Zakaiosy fetsy iza mahafantatra ny Zakaiosy izy mipetraka ambolo madiniky mivarotra lasopy mpamoretra Lioka toko fasivy amby folo ny andiny voalohany Lioka toko fasivy amby folo ny andiny voalohany efa eo dia toy isika eo amin'izay hitaritan'ny tompo atsika anazy eo amin'ny anangan'i Jesosy ary Jesosy niditra ka nandeha namaky an Jeriko aiza amin'izay Zakaiosy mipetraka an Jeriko izy mipetraka fa tsy ambolo madinika zany so dia misy ino an'izany eo koa dia hitaditady mpivarotra lasopy ihany eo dia io Zakaiosy marina ary Jesosy niditra ka nandeha namaky an Jeriko ary indro nisy lehilahy atao hoe Zakaiosy izay lehibe amin'ny mpamoretra zany hoe mpiasan'ny finansa zany izy sady nanakarena nanana inona ary nitady ahita izay Jesosy izy kanefa tsy afaka noho ny abetsahan'ny olona ny fanety satria fo izy dia niazakazaka ny aloha izy ka nananika viavy izahany Jesosy fa efa nidalo amin'izany lalan'izany izy ary efa tonga teo Jesosy dia niandrandraka nanao taminy hoe ry Zakaiosy midina faingana fa tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao ao anio alleluia dia nidina faingana izy ka nampiatrano azy sady faly aloha jerentsika mihitsy ny Lioka toko fa sivy amby folo teneny eo akaikinao miandry kely aloha mifampiresah aloha vetivety manaiky venao ny tananao atao antainina hoe inona marika ny télé anareo tsy manao publicité andininy fafiriny janonantsika teo fa enina ndao eny amin'ny andininy vadimy ary noho izany lehilahy dia nandaona firy mo izy teo ohatry ny lasany amin'ny mariage ndray Jesosy misy olona atao mariage atoato ny dikan'izany PDP izany Jesosy ary efa tonga teo Jesosy dia niandrandraka nanao taminy hoe ry Zakaiosy midina faingana fa tsy maintsy mitoetra ao an-tranonao ao anio dia nidina faingana izy ka nampiatrano azy sady faly ary anahita izany izy rehetra dia nimonmonina ka nanao hoe lasa nandeha hiantrano any amin'ny lelam-panoto izy fa Zakaiosy kosa nitsangana ka nanao tamin'ny tompo hoe indro tompoko ny antsasaky ny fananako omeko ho an'ny malahelo ary misy zavatra olona nalaiko tamin'ny fanambakana dia onerako avy efatreny zany ary hoy Jesosy taminy anio ny tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena fa izy dia zanaky Abrahama koa fa efa tonga zanak'olona hitady sy hamonjy ny very alleluia ndao ity an-tanana ho an'ny Zakaiosy sika lehilahy matakatra eno tsara Zakaiosy dia olony zao tontolo zao
fa nareny lazany Jesosy izy, nareny falebiazany Jesosy izy, dia tsy navelany nandalo fotsiny zany, fa ozy izy hoe na inona mitona na inona mitranga, za androany tsy maintsy mifanena amin'ny Jesosy. Ohatrany nataonao vao niala tany an-trano, ozy izy ianao hoe za androany tsy maintsy mifanena amin'ny Jesosy, fa tsy hoe za andro tsy maintsy mahazo rendez-vous amin'ny paster, fa za androany tsy maintsy miona amin'ny Jesosy. Zay nataony Zakaiosy. Enoy am'izay fa zao le révélation. I Zakaiosy sakokoka be manko rehefa eo Jesosy, fandrombahana. Zakaiosy foka kely moa le fiteniny ety eo, zay teo foka kely, fohy kely Zakaiosy. Dia inona am'izay ny nataony mba ahitany an Jesosy? Niakatra teo ambony aviavy izy. Rehefa niakatra izy dia naninona? Hitan Jesosy izy, lokalizen Jesosy izy rehefa niakatra. Alleluia. Nariny tany le mampiasa ny finance anazy, fa tsy ny raha inona ny fitafiny lafo vidy ary, fa zao iakarako ty, fa za tsy maintsy mifanena amin'ny Jesosy ozy izy. Inona ny lesona tsy hoahana ao anatin'izany? Efa fantatsika fa ny fiderana sy ny fiankofana dia fanetretena. Zay voalohany aloha nanana fanetretena izy Zakaiosy. Fanetretena raha te ho lokalizen'Andriamanitra dia manetretena. Aiza mitongo ho hita ary aiza mitady anandra-tena, fa tsy ho hitan'Andriamanitra zany ianao. Zay fanetretena. Dia zao ao anatin'le fanetretena dia ozy izy mba hitako an Jesosy, fa za tsy mety mahita an Jesosy mihitsiny. Ohatranao nataoko daholo zay zavatra rehetrarehetra pastera, fa tsy mety matsapa mihitsiny any le fahatsapana, tsy mety matsapa fiadanana, tsy mety matsapa kasika. Zao ataovy zay hiakaranao, miakara amin'ny ara-panany amin'ny farany ambony any, ampiakaro ny fiderana, ataovy zay atonga ny fiderananao any ambony any. Rehefa tonga any ianao, ahitanao am'izay Jesosy. Dia ozy izy Jesosy zao, anio tsy janona atao am-piangonana eto satria be olona be eto, fa ozy izy anaraka anao any an-trano andro any, anaraka anao any rehefa tonga any an-tranonao izy dia ozy izy hoe anio no tonga eto amin'ity trano ity ny famonjena. Alleluia. Misy olona miara-mipetraka aminao tsy mino, fa ny zavatra hoentinao androany tsy mila miteny ianao, atonga anazy ino an Jesosy Kristy. Amen. Ray zay. Ny faharoa, ny zavatra hoentinao eto androany, satria eo ny famonjena, ao anatin'le teny hoe famonjena misy fanasitranana. Satria Jesosy miteny hoe rehefa nanasitrana, ny finoanao no nasitrana anao, ny finoanao no nahavonjy anao. Na olona sitrana ary dia ozy izy hoe ny finoanao no nahavonjy anao. Dikan'izany ao anatin'le mo hoe famonjena misy fanasitrana anao, misy fanafahana ao, misy famahana problème ao, misy fomban'Andriamanitra ao, misy fiarovana ao, misy ny zavatra rehetrarehetra ilainao ao anatin'le famonjena. Alleluia. Alleluia. Mila olona falifaly androany. Lehibe ny Andriamantsika. Nataony Zakaiosy ny tena marina le niakatra tambony hazo, napiakatra fiderana izy. Rehefa napiakatra fiderana amin'ny fo, ny tena marina tsy ny amafisan'ny feo anao ny tedavina hoe ny feo kireri ny enety Yesu, fa zao namafitakininina rehefa tsy avato sisy tika. Ny karany Zakaiosy teo tena tamin'ny fony, na iza nanenjika anazy tamin'ny fony izy niakatra teo amin'le izy, napiakatra fiderana. Rehefa niakatra ny fiderana, lokalizen Jesosy, nanaraka anazy tany an-tranony amin'izay Jesosy. Anio Jesosy araka aminao any an-tranonao any, anaraka anao izy. Wow. Rehefa tonga any izy dia inona ny ataony any? Hiary sakafo aminao izy any, satria zay nataony tao. Vakeo anio tantara hoe
niaraka ny sakafo rehefa kamo ianao maky dia mijery rehefa filma Jesosy dia hitanao fa niaraka ny sakafo tamin'ny Zakaiosy Jesosy. Fifaliana tsy isotro zany, fifaliana. Rahalahy tsy nisy toka teo nefa ny faly ry zareo. Dia isy teny re zao lekre nisy tifay taoko. Afaka mifaly tsisy an'izany. Zay rahalahy, ranabavy a. Fantatra nefa talona reo misy ranabavy tena tompony tena. Teneniko mafy taloha zany. Raha misy olo amin'ny Kristy efa lasa ny zavatra taloha. Alleluia. Faly aminao sahady a. Zao ary le lesona. Ny fideranan'Andriamanitra de bombe nucléaire. Mavita mandrava legiona. Mideran'Andriamanitra. Zany légion zany tsy latsaky ny zato zany. Rehefa midera ianao na de volo firy milahatra eo miaraka amin'ny fitaovam-piadiana tonga de midaraba. Potika satria ianao bombe nucléaire. Raha ianao ne zany fiderana mandehandeha dia ianao mihitsy le bombe nucléaire mandehandeha. Misy vehivavy faly ray zao zany zao am'zany zaho ny bombe atomique. Alléluia. Zay a ny tananao rehefa mitsangana de connexion amin'Andriamanitra eny. Manaparitaka fitahina ho an'ny olona maro. Ny fandroany mamihana an'Andriamanitra iny ary mahatonga ny fon'Andriamanitra isokatra sy ny tanany isokatra. Zay a manaraka nataony Zakaiosy dia napiakatra fiderana. Narino maizy anazy. Eto zany ianao na inona misy anao toerana misy anao. Ario any zany aloha rehefa tonga eto. Rehefa ao an-trano ario any zany. Tsy haiko mety PDG ianao, mety olona manana doctorat ianao, na tsy haiko mety abrégé mihitsy ianao amin'ny fianarana zay ataonao. Fa zao ario zany rehefa eo amin'Andriamanitra fa mahatonga anao tsy hiakatra eo ambony hazo zany. Rahalahy le miankazo teneniko tsy le miankazo le ray a. So de hoe iankazo eo tena miankazo zany de mahita an' Jesosy. Sanao misy olona kasihan'ny fanay masina sahady. Misy olona kasihan'ny fanay masina sahady. Resy negn'Andriamanitra amin'izao fotoana zao. Ndao tsika sianao anao fanatitra faharoa apiakatra fiderantsika. Rehefa miakatra ny fiderana dia ho hitanao fanaraka anao Jesosy Kristy. Ny afantaranao fa manaraka anao izy misy fiadanana ny anatinao any. Alleluia. Vonina ve ianao? Ndao ay fanatitra faharoa vitany fanatitra